Miarahaba tompolasy tompoko vavy misaotra anao hatrany sy manaraka ny TV Plus Madagasikara amin'izao alina izao atao anatin'ity fandaharana manokana ity vahinay amin'ity alina ity Andriamatoa Rijarakoto Zanakajy foloan'ny Antoko Zama zanaky Madagasikara eo ihany koa Andriamatoa Talentino Hilaire secrétaire général univon'izany Antoko zanaky Madagasikara izany miarahaba nareo mirahalahy mavahinay amin'ity fandaharana manokana amin'ity alina ity. Miarabanao Andriamatoa Misaina. Miaraba ny Andriamatoa Misaina ary miaraba vahoaka malagasy izay magnaraka ny fandaharana TV Plus. Arak'izany dia ny vahintsika amin'ity alina ity dia ny Antoko Zama na zanaky Madagasikara efa nisy fotoana tanatin'ny herinandro vitsivitsy izay na inosika mahakasika an'izay antoko izay fa eto dia hitondra fanazavana mahakasika an'izay antoko an'izay ianareo iza moa zany ianareo antoko sa vondron'olona sa fikambanana sa inona azaveo ary mahakasika an'izay Antoko Zama izay. Misaotra betsaka. Ny eventsika moa zany angamba tamin'ny herinandro lasa fa nangataka izahay Antoko zanaky Madagasikara ny firotsahana ny Ramatoa Fanirisoa Ernaivo hilatsaka ho candidat zany a filoham-pirenena. Dia manoloana an'izay zany no iaviana eto anazavana amintsika ho maninona no izy. Fa alohan'ny idirana amin'ny atao foto-kevitra na ny fanazavana dia tsara ihany koa ny ampahafantarina antsika ho inona moa le Zama. Ny Zama zany dia parti écologiste progressiste et démocrate, zany hoe miahy ny tontolo iainana, kolokolo ny fivoarana sahaza dia manampy amin'izay ny hoe manaiky ny hevitry ny maro an'izy. Ny devise-ny Zama moa zany dia tsotra be hoe ao amin'le volontariat sy amin'le liberté ary amin'ny solidarité. Zany hoe le volontariat zany hoe tsisy olona zany hoe miasa matihanina amin'ny Antoko zanaky Madagasikara. Dia ny amin'le liberté zany dia tsisy mpiambana voaroa hoe tsy maintsy mijanona fa raha ohatra misy atao hoe contrainte ny asa zany dia afaka miala mampahafantatra ny birao. Dia amin'le solidarité moa zany amin'le maha-démocrate azy zany dia manapaka, manaraka izay tabaky ny maro an'izy. Anisany mety fantaniana apetraka amin'ny mpanaraka antsika hoe niainga avaizany na tonga an'ilay fananganana an'ilay Antoko Zama. Ny fananganana an'ilay Antoko Zama zany niainga izy io zany niainga association tamin'ny taona 2006 dia niorina tao France. Tao anatin'izay zany natao dia manampy hôpitaly mitondra fitaovana, manampy ny atao hoe mpiarabelona taty Madagasikara, zay zany ny tanjona. Dia hitan'ny raha mahita moa zany fa rehefa ny association no atao miha matanjaka dia misy foana zany ny atao tsy maintsy fifampirahana amin'ny politika rehefa amoaka fitaovana na rehefa anokana fotodrafitrasa na rehefa kirakira ny haitao na ny zavatra atao amin'izay. Dia tamin'ny 2013 zany nanapa-kevitra fa aleo vadika antoko politika ny eto Madagasikara mba hahafahana zany mandray andraikitra lalindalina kokoa amin'ny raharaham-pirenena. Ny any velany zany mbola misy le atao hoe enfant et natif de Madagasikara. Iny zany ny asany any velany izay misy amin'ny firenena 20 dia manohana ny izay tapaky ny atao hoe toko Madagasikara ty amin'izay hevitra na fotodrafitrasa na conduite politique ataon'zareo. Tsara pazahivinao kely ihany hoe efa nisy ve ny karazany hoe fandraisana anjara ny Antoko Zama teo amin'ny tontolo politika na fifidianana io na sehatra hafa nanomboka izay tamin'ny taona 2014 zay. Ya, efa nisy tokoa. Zay zany namadihana ny le hoe fikambanana ho antoko politika tamin'ny 2013 nandray anjara tamin'ny députation ny Zama. Tsy nahazo poste moa zany fa na 3e place na 4e place ny azo. Dia zao zany nahita hoe ny tena aleo miakatra rotra nova zavatra dia aleo tena le atao hoe le présidence misy dia hatrany maka ny majorité parlementaire dia maka ny hiditra amin'ny ivon'ny resaka isika efa nambara teo fa Ramatoa Fanirisoa Ernaivo no nangatahany Antoko zanaky Madagasikara amin'izay firotsahana ho foloan'ny pirenena izay anisan'ny fantaniana mipetraka dia hoe fa maninona no Ramatoa Fanirisoa Ernaivo. Ia, tsara fipetraka misy ilay fanontaniana. Fa maninona Ramatoa Fanirisoa Ernaivo no safidiny Zama ho angatahana hirotsaka ho filoham-pirenena satria ny raha mahita fa i Fanirisoa Ernaivo efa fantatra antsika tamin'ny fahasahiny miady amin'izany kolokolo zany
zay ny tegna nafantaragna azy ary ny fampanjakagna ny tany tandalàna zay koa isan'ny zavatra tena nitakiny ramatoa Faniry Soairinevo resy lahatra zay amin'izay zavatra zay ary ny azo moa zavatra efa hita nataony dia azo porofona misy reto zay zavatra nataony ka manohagna zay koa isan'ny naresy lahatra zay fa ramatoa Faniry Soairinevo no mahavita azy ankoatr'izay misy olona manko nampiroroagna izy hita hoe misy fampiroroagna tagnatin'izay ady amin'ny fitakigna zavatra ady amin'ny kolokolo zay kanefa tsy nilavolefina izy fa nitaky hatrany hitantsika koa moa tamin'regny hetsika ny député ny fanovana regny isan'ny nanamafy tolona tamin'regny izy fa izy tsy nijanona tamin'izay fahazahoana sizy tsy nitaky zay na dia nisy ary ny fanambazana azy tamin'izay zavatra zay mety nisy fa nitaky hatrany izy tsy niditra tamin'izay zavatra zay fa nijoro satria mbola misy zavatra tsy vita tsy azo tamin'izay zavatra zay ka atokisanay fa ramatoa Faniry Soairinevo no mahavita zay zavatra zay anova ny tontolo politika eto Madagasikara. Anisan'ny mety fantaniana mipetraka ihany koa ny hoe ahoana no natonga anareo nieritreritra hoe fa madame Faniry Soairinevo ray aloha zay voavaly teo ihany ny ampahany fa no hoe ny fomba fanendrena candidat ho an'ny atokizama ve tsy maingy amin'ny hoe congrès na zavatra ohatrany ka hoe inona no natonga anareo hoe tonga dia izy zany no atolotra ao anatin'ilay izy. Tsara marina moa zany fa tsy nanolotra ny madame Faniry Soairinevo zay io candidat fa mangataka azy hilatsaka ary hanohana azy satria ny zama zany efa niomana amin'izay atao fifidianan'izay zay zany ny zava-dehibe ny fandraisany atao hoe ny démarche ny madame Faniry Soairinevo amin'ny hoe tokizama zany dia efa voalaza teo ihany hoe ny fametrahana ny tany tandalàna zany hoe ny climat économique eto zany tsy isy zavatra anjary eto raha vo hoe tsy resy ny kolikoly tsy midina ny kolikoly donc zany zay anankiray faharoa nisany hitanay hoe nanova ny fomba fisainany olona hoe hay moa zany azo atao ny mitory ny mitsipaka ny tsintrandro lena na ny kolikoly na midénoncer ny kolikoly na dia atao hoe chef hiérarchie direct na indirect le izy zay zany tena zava-dehibe satria ao anatin'le devisenay moa zany mipetraka tsara misy zay dia zavatra fantatra zany fantatra koa fa le fiatraikan'le kolikoly ao anatin'ny vilany ny vahoaka zany mieritreritra avy aleo hoany an'zareo mpanao politika fa tsy hidirantsika zany fa dia politika ty ihany mamotika atsika nefa raha ny tena marina ny kolikoly fanaovana kolikoly ny mahatonga atsika sahirana zao anisany moa zany eo le hoe tsy fitantanana tsy fahaiza mitantana fa indrindraindrindra le fanaovana kolikoly dia lasa olombisy no misitraka fa tsy ny olona maro anisa ao anatin'izany ohatra zany hoe hita ao amin'ny budget de l'état amin'le 2500 milliards iny ny 50% dia anapiana orinasa ohatra ny Tsirama ny Hermady nefa raha raha mijery an'izao tontolo zao tsika dia reny orinasa reny manome vola ny fanjakana zany hoe ny entreprise à rentabilité fa tsy ny entreprise à la charge de l'état dia manampy an'izay ihany koa moa zany ny ohatra jerena ny atao hoe ny omaly ny Madagasikara dia matetika adinoitsika fa manana ny lasy Madagasikara zany hoe manana ny trosa eo amin'ny 3 milliards de dollars ao zany trosan'ny Madagasikara amin'izao dia na inona zany atao hoe politika ampiarina eo mila mitenir compte an'izay trosa zay aloha raha ohatra betsaka manko milazo hanao indépendance hanao an'izao hanao assainissement hanafoana an'izao fa ny ankamaroany reny tsy mitenir en compte ny atao ny paramètre rehetrarehetra dia ny eritreretinay zany hoe ny raha vo mipetraka ny atao ny bonne gouvernance état de droit sy ny rehetrarehetra dia mora kokoa ny manao assainissement à l'interne dia afaka fampiraharaha amin'le olana manatrosa amintsikisika mampiaina ny trosa dia amin'izay miakatra ny ekonomia dia miakatra amin'le hoe fandrosoana saza amin'le progressistesika voilà. Efa maromaro ireo candidat fatapantatra hoe rotsaka amin'izay fifidianan'izay amin'ny samy manana sehatra misy azy ao ny atoko-pivavahana eo ny mpanao politika teo aloha olom-baovao fetsoana azy ihany koa
ny aty amin'ny raharaham-pitsarana ataontsika hoe somary vaovao ihany hoe isy olona irotsaka ao anatin'izay sehatra politika izay mety misy fantaniana mipetraka hoe sao dia mba hatairana kosa ny antoko zanaky Madagasikara hoe Ramatoa Faniriso Herinaivo no atolotra angatahana ho atolotra ao kadeta sao dia tokony hijanona eo amin'ny syndikalista azy ihany kosa izy tsara fipetraka koa le efa notaniana fa ny antoko zanaky Madagasikara zany tsy mba antoko taitetra amin'ny fitaitetra dia milatsaka mandrotsaka olona mandray anjara amin'ny zavatra fa efa niomana efa ela ny antoko zanaky Madagasikara ka resahin'ny filoha teo hatramin'ny 2013 efa niditra tamin'ny sehatra ny politika zay ary amin'ity dia vonona androtsaka na anohana zay olona efa eritreretiny zama ho toanana zay ka tsisy fahateterana fa efa zavatra niomanina izy na dia amin'izay fanapahan-kevitra ny raisinay ary tao anatin'ny bureau national ny vory teto Antananarivo miaraka amin'ny mpandrindra isam-paritra tonga taty Antananarivo niaraka nanapaka ary ny adi-hevitra aloha nanaovana izay zavatra efa tsisy fahateterana izy fa tena zavatra efa voaomana tsara ny tena hahafantarana ny Ramatoa Faniriso Herinaivo masy dia eo amin'ny tontolony araky ny fanambaranareo teo ihany hoe eo amin'ny fitakiana syndikaly fantaritsika tanritran'ny izay fotoana mamavety atao anatin'ny volana maromaro izay dia hijanona amin'izay maha-syndikalista zay zany izy raha ohatra ka hoe hiditra eo amin'ny raha toka mamaly ny fangatahanareo hoe tena hirotsaka vidiana filoham-pirenena tokoa izy ary nahafantarana azy aloha hatreto dia teto andrenivohitra amin'ny ankapobeny raha zay ny azo fikelezana azy satria hoe teto tena nisy ny fitakiana mamaivay ahoana kosa ny ohatrany hoe fiparitahan'ilay fangatahana ny ataontsika hoe ny lazany manerana ny Madagasikara zany hoe ny arahantsika nahita zany fa nandritry ny atao hoe efatra taona ny tantana ny atoko hasovaimany firenena dia maro ny nanakiana ny atoko atao hoe atoko lehibe zany eto Madagasikara hoe tsy voafehy mpitondra ny firenena zay ny mahatonga ny korotana zay ny mahatonga ny grevy zay ny mahatonga ny asandahalo zay ny mahatonga ny fahantrana zay ny mahatonga ny dia zao nefa zany ny arahana hita ny zava-misy fa nisy le hoe fanovana teo amin'ny 13 mai zay niarahana tamin'ny syndikaly raha teo koa miaraka amin'ireo atoko fantatsika zao zany zareo efa miaraka zany hoe le antoko atao hoe matanjaka eto Madagasikara efa miaraka mitantana ny firenena amin'ny gouvernemanta vaovao nefa ny zavatra hita na any amin'ny faritra any voamaika amin'ny tombo ny asandahalo zany hoe le tandalana zany tsy maintsy mipetraka le tao fifampitokisana entre mpitondra sy ny vahoaka raha tsy mipetraka iny dia sarotra ny ataontsika hoe hampilamina ny firenena zay zany am'le hoe côté syndical manarak'izay moa zany dia ny atao syndical dia fototsy ny olombelona zany hoe zavatra normalement zany zavatra akiry ohatra mahita n'ireny listan'le fangatahana reny dia zavatra atao hoe normal na ny mpampianatra zany na ny syndical fa le hoe lizy zany dia hoe tsy ho tanterahana fotsiny zao na tsy haiko zay tsy anatanterahana azy zany dia hita hoe justifie zany le fangatahana fa salom hoe face un mur zany dia mila avadika zay zavatra zay io zao iarahantsika mahita fa samy teny na ny oloboafidy na ny oloboatendro hoe ajanony ny grevy ajanony zao samy mampiasa ny ataontsika hoe public affaires ny zareo hoe zao ny anaovana an'ity zao anaovana an'ity zao ny pression ataoaty nefa dia io vao mainka amin'ny tombo ny grevy mampametra-panontaniana zany zay hoe ahoana maninona ny ohatran'izay ny anisan'ny hoe toetra anankiray tena tiany zama zany ao amin'ny madame Faniriso Herinaivo amin'ny maha-syndikalista azy dia izy mitazona ny teniny mena ary mijoro amin'izay teniny mena zay zay mifandraiky amin'ilay valeuran'ny antoko zama zany raha tianao tenena teo hoe zany dia hoe raha rehefa syndikalista tonga eo amin'ny toerana mampitondra dia voavaly daholo izay fitakiany syndicat rehetrarehetra tsy mipetraka amin'ny placen'ny madame Faniriso Herinaivo aho fa tamin'le fangatahana nataonay tamin'ny herinandro dia hoe fantatray fa izy no lalana hitondra amin'ny fampandrosoana eto raha hampiny izy zany hoe io misy atao hoe masitsivana maro
na technicité maro anapina anazy ahafahana manao io satria ny syndical ny zavatra ray fa iny zany resaka trait de personnalité fotsiny le izy atao fotsiny fa déjà efa 20% miandraiky am'izay le fidélité satria ny antony mahatonga zay fantaniana zay mantsy hoe betsaka no miteny hoe rehefa tonga eo dia voavaly ny fitakiana rehefa tonga eo zany hoe mandra-patonga eo aloha mbola tsy hay hoe le ona ny toy anisan'ny nambarany syndicat ihany koa nefa tao anatin'izay fitakiana rehetra natao zay dia hoe nenay dia fitakiana syndical tsy misy idiran'ny politika zao ny antoko zanaka Madagasikara manontany amin'ny mangataka ny idiran'ny syndicaliste ao anatin'ny tontolo politika ahoana ny fipetraka izay zany hoe ny fahitanay anazy zany atao anatin'izay atao hoe heritaona zay hoe tena navaivay le tolona syndicaly ny fanarahana anazy dia hitanay hoe face un mur zany ny syndicaly ny zava-misy manko raha miheno anao raha henoana le syndical raha misy ny dialogue zany dia mino fa fantatry ny rehetra fa azo afaka mijanona io atao hoe korotana misy io le dialogue zany io zany tsy ala hoe misy aona moa zany nilazako azy hoe le olona zany ohatra zao zao miresaka amin'ny ohatra miresaka amin'ny mpampianatra natany fianarantsoa natany tuliary miresaka am'zareo inona mahatonga amin'ity dia zao no tenen'ny zareo zay izy izy mba faly mba misy mpitarika ny toko politika miheno anay na miheno fotsiny ozy izy de fa faly anay hoe mahatsiaro tena zareo hoe mba misy lanjana fa tsy hoe vomihetsiky zahay de rahonana escortena de misy mécanisme betsaka ao zany fa sarotra aminah zany mety hoe hoavy madame fanisoanay raha ohatra manaiky izy hanazava hoe inona ny mécanisme rehetrarehetra handrindrana an'izay fa ny zavatra hita aloha zany de hoe zofototra angatahany zareo ny tena zavatra azo atao tsotra kely zavatra mety atao fety anakiray fotsiny foanana de mety hoe vita ny asasany ohatra zavatra ohatran'izay anisan'ny ataontsika hoe tsy vaovao aloha ny fidiran'ny vehivavy eo amin'ny sehatra politika eto Madagasikara vehivavy miditra eo amin'izay sehatra politika izay fa ataontsika hoe mbola manalasala ihany ny fidiran'ny vehivavy eo amin'ny sehatra politika eto Madagasikara ahoana ny fahitanareo an'izay hoe mety foana ve na dia hoe mbola sarotra amintsika raha ny manaiky hoe vehivavy atao miditra eo amin'ny politika ary tantana mihitsy ny firenena ray manontolo izay angamba azoko ilazana azy hoe efa lasa fomba fiteny mahazatra fotsiny izy fa efa tsy mipetraka tsony zay zavatra araka nylazainao teo moa efa maro ny mandray andraikitra amin'ny raharaha politika na amin'ny zavatra andavanandro amin'ny vehivavy zay mandray andraikitra hitatsika hito Madagasikara zany zavatra zany ary fa nirsoa herineva hitatsika efa nisy zavatra nataony ary tena mipetraka misy zavatra natao azonao marinina zany tsy olompolim-pona akory reo mpitsara zay nametraka azy lohany am'izay fitaritana ny hetsika syndical zay na ny syndicat rehetrarehetra eto Madagasikara nametraka azy izy vehivavy nefa napetraka olohany am'izay zavatra zay ataoko fa efa afaka manatanteraka sy afaka miala am'saina am'izay zany hoe vehivavy ny olohany ka tsy ho mety amin'ny malagasy fa efa zavatra efa mandeha ho azy zay zavatra zay efa manana paikady ve ny antoko zanaky Madagasikara hoe satria mbola maro ny fiarahamonina eto Madagasikara ohatrany hoe tsy sarotra be amin'ny lehilahy no manaiky ny hoe vehivavy no hitantana na hitondra sehatra anankiray efa manana paikady ve ny antoko zanaky Madagasikara hoe zao no atao raha ohatra ka miseho le tranga raha tena manaiky tokoa ny ramatoa Fanisoerinay hoe votsaka ho candidat ahoana ny ataony amin'ny fampelezan-kevitra sy ny sisa sy ny sisa raha mandray fitondrana ohatrany ahoana ny atao raha jerena zany matoa zany natao ny atao hoe conseil national ny vory taty Antananarivo ny birao national zama miaraka amin'ny cordo provincial miaraka amin'ny cordo régional miaraka amin'ny any amin'ny district zay efa misy dia hiadiana hevitra indrindraindrindra momba amin'izay hanazavana amin'le olona hoe ahoana ny fomba mampanao aminareo ahoana no haneken'ny fiarahamonina fa amin'ny lalana hialana amin'ny fahitrana sy nrehetrarehetra zay nahatonga le andro roa sy tapany zany ny fampidinihana miaraka amin'ireo atao hoe mpanjindra ny zama any amin'ny hatrany amin'ny district any dia fa manana paikady zany matotra ahafahana miroso
na mitondra ny fandresena. Tsy mbola namana aloha hatreto zany raha mato faniry soerinay hoe manaiky ny fangatahany antoko zanaky Madagasikara na hoe tsy manaiky ihany koa miandry isika moa zany zay boambarany oana fahitanareo anazy fahitanareo an'izay hoe tsy herinandro mahery zay mbola tsy niteny izy mbola tsy nanambara mifa manana olona hafa venareo asolo azy raha toka hoe tsy manaiky raha mato faniry soerinay zany hoe ny raha-raha-pirenena moa zany tsy azo ataoko toto hoe fantatsika tsara fa mandray an'izany fanapahan-kevitra hoe eny zany raha mahalala ny atao hoe personnalité ny madame Faniry Soerinay tsika mahita ny zavatra ataony ny azy rehefa eny dia eny izy tsy anatrakandra ary mety zay no jerevany tsara ny atao hoe ny fanomanana zay misy amin'izay nanolotra azy satria mety misy koa olona hafa nangataka nazy hita tany amin'ny misy association roa telo zao fa hitanay tany nangataka hoe nay dia manohana ny hevitra ny antoko zama mirotsaka hirotsahan'ny madame Faniry Soerinay misy fikambanam-behivavy any amin'ny faritra ny atsimo any avaritra efa nanomboka koa mangataka anazy dia mijery izy zany mety mijery izy zany ho atraiza mariny ty sao dia mety ho avy ny fotoana hiantso anay izy hoe andao ary resaka asehoy anay ny ataontsika hoe ny paikadinareo matotra satria izy raha vo manao eny izy raha fantatsika ny enina taony nandritry n'izay heritaona tamin'ny resaka tolona syndikaly zay dia eny mandrakizay ny ataony amin'izay moa zany anay dia mbola mamerina ihany koa ny ataontsika hoe ny toky aminao madame Faniry Soerinay vo tsy nova hevitra zahay fa efa niomana amin'ny lafiny maro hampandresena ny tsy hoe ny tolona syndikaly ihany fa ny ady amin'ny kolikoly ny bonne gouvernance eto Madagasikara mijanona raha mato Faniry Soerinay ve hoe fangatahany antoko zanaky Madagasikara raha sanatria izy hoe miteny hoe tsy vonona amin'le tsy amaly le fangatahanareo mijanona hatreo ve zany ny firosony antoko zanaky Madagasikara anatin'le fifidianana filoham-pirenena ny hoe mijanona hatreo antoko politika zahay ary antoko politika verokely fa efa 12 taona zany hoe nisy association zany hoe mahalala tsara ny tontolo any ambanivohitra andrenivohitra tontolo ekonomika tontolo ataontsika hoe international amin'ny zava-misy dia tsisy janony eo zahay fa andresy lahatra satria ny zama koa zany araky ny lazainy monsieur RSG teo hoe tsy manandrakandra zay raha nangataka an'iny satria fanapahan-kevitra goavana koa ny raisinay ao anatiny ao dia mbola hisy zany fampandresena lahatra rehefa hisy ny fampandresena lahatra zany dia ho hitatsika eo ny vokany satria matomanao zavatra koa ny toko zama dia hoe tsy anatrakandrana koa raha hitatsika ny atao hoe isika politika eto Madagasikara zay olona fanirotsaka tamin'ny taona ray ka tsy nahazo ny atao hoe ny filoham-pirenena raha hiverina afaka 5 taona dia tsy mbola nisy lany raha ohatra efa filoha no nirotsaka ihany tsy mbola nisy lany zay zany mahatonga lizy hoe anay tsy manandrakandra zany hoe misy zavatra matipaiky efa mipetraka an'izany zay tolotra ny vahoaka malagasy amin'ny fotoana mampety azy fotodrafitrasana atao programa nasa miaraka amin'ny mpiara-miombinatoka eto Madagasikara na ny velany mangarahara aroso fantenina fa metraka matetika rehefa misy resaka fifidianana filoham-pirenena na fifidianana amin'ny ankapobeny fantenina apetraky ny mpijery na ny mpanao gazety na ny mpanaraka ny vaovao matetika teny hoe manana ny oenti-manana hiatrehana n'le fifidianana ve ilay antoko apetrako aminareo le fantenina manana ny oenti-manana amin'ilay fifidianana ve ny antoko zanaky Madagasikara araky ny lazaina teo moa zany tsy sangisangy zany filoham-pirenena zany tsy sangisangy zany ary raha miteny zay efa vonona amin'ny rehetrarehetra dia efa vonona na dia ny hoe oenti-manana ka io oenti-manana io tsy hoe ray na roa na telo amin'le domaine rehetrarehetra fa oenti-manana amin'ny rehetrarehetra hidécoleny Madagasikara ty hiverina kely eo amin'le mahakasika ny raha mato Faniry Soerinay
akoatra ny maha-syndicaliste azy ao anatiny raha-pitsarana ny fitondrana firenena koa ataontsika ny hoe mila maro-pahaizana maro isan-karazany amin'ny sehatra maro isan-karazany satria fitondrana firenena misy toe-karena sosialy sy ny sisa sy ny sisa mahita ve ny antoko zanaky Madagasikara fa manana an'izay ataontsika hoe trait de caractère rehetra zay compétence rehetrarehetra zay raha matoa Faniry Soerinay na izany ny antoko sama zany manana n'izao zay tao masotsivana zay ampahafantarana voaka izy amin'ny fotoana mampety azy misy 12 zay ny masotsivana ny masotsivana voalohany amin'io zany dia hoe le honnêteté zany hoe firme zay nanana diplôma teto zay nitondra teto zay dia aizany firenena amin'izao firme zay hoe expert amin'izao na professionnel amin'izao na hitantsika zao ny vokany io zany le ataontsika volonté no ilaina fa ny technicienne rehetrarehetra zay no mahatonga any amin'ny tena raha ampiny izy ny technicienne rehetra ny zama dia azo efa à disposition zany raha ohatra manaiky izy hamaha ny olana rehetrarehetra na hatrany amin'le masosivana apoatra ny firenena eo amin'le hoe hanoana azy ny toko zanaky Madagasikara raha ohatra ka manaiky izy ohatrany ahoana le endriky sy ony hoe Faniry Soerinay zany dia iny izy zany fa atolotry ny tonga Madagasikara fa nareo no ataoriana daholo amin'ny lafiny hoe ohatrany ahoana le endriky ilay fampelezan-kevitra zany rehefa avy eo raha hoe manaiky izy satria mangataka mantsinareo hoe mba midira ho candidat anay ho an'ny tokonay sy ny sisa mino angamba fa mety hoe raha hita amin'ny réseaux sociaux na amin'ny journal reny dia hita zany hoe tombo misy nisan'ny olona mangataka anazy rotsaka zay faleo kolikoly na ny velany ihany ary besaka ny technicienne ny tena raha izy no eo dia zako hody janoko ny asako aty fa hody aho satria mety mba tsy alonana ntsony aho mety mba tsy ho kafiana ntsony mety mba afaka mitondra atao hoe tambiny ho an'ny fireneko na hamita ny androm-piainako eto zany hoe io zany ny anjama zany tsy hoe candidat-nay izy amin'izao tsy mbola candidat-nay izy amin'izao fa hoit eo zany ny endriky hoe misy antoko politika hafa sy fikambanana hafa ve manana apport ko na nangataka azy ary mahafeny masosivana zay amin'izama sy mametraka ny idéologie amin'le resaka hoe tontolo iainana sy ny atao hoe fivarina sahaza zany hoe mety miara-asa amin'ny antoko politika hafa zany nareo anatin'izay misy ny antoko politika hafa zay mitovy firahan-kevitra zay zany le izy raha ohatra zany hoe tonga ny fotoana ka ozy izy ianina sy anina nangataka ana mitambarinareo dia ny zama mbola afaka miteny hoe ty atoko raha ity zao ny lenina politika nefa hitanay tamin'izao raha io ny composition dia mialatsiny fa na hoe mety izy io fa moa ve manaiky ny charte des valeurs zareo manaiky ny stature zareo hamahana ny olona eto Madagasikara ny firenena zany ny eo ambony indrindra no ny atoko zay zany tena marina fa tsy hoe ny atoko mifehy ny firenena nisany andrasany maro zao dia ny hoe ny amalin'ny ramatoa Faniry Soerinay hoe anaiky ny fangatanareo sa tsy anaiky mety manahoana ny fanomezan-tokonareo na ny tokonainareo hoe amaly eny ve sa amaly tsy anatin'izay sarotra be mamaly ny fanontanianao zay satria lasa mipetraka eo amin'ny toerany za raha miteny an'izay ny zavatra misy fotsiny zany atao manome indicateur fotsiny azoko atao hoe mandritra n'izay aritaona zay hitatsika ny zava-misy fa ny tolona syndicaly dia voamaiky mihamafy ary misandrahaka taloha mety hoe fitsarana fotsiny resaka fampiarina lalàna amin'izao hatramin'ny mpampianatra hatramin'ny doanina zany hoe le olona zany amin'izao efa salama hoe misy précédent ozy izy ny terme ny olona zany amin'izao efa tsy te hanaiky tsony ny zava-misy amin'izao dia raha ohatra zany hoe tena hoe misy tokoa ny finiavana aminazy hanatanteraka an'izay mba tsy hoe tsy maintsy ara-hiasa amin'izay olona eo zay lahany eo satria amin'ny maha syndikaly azy amin'ny maha mpitsara azy amin'ny maha chefy ny solidarité syndicale azy dia miara-miasa amin'izay fitondrana misy satria tsy politika misy mana safidy hoe mety tsy hanao an'izay fa raha hoe ohatrany manao dialogue de sourd ohatran'izao ihany
zay zany miindicateurnay eo mety tante ihany izy eo oui c'est vrai maraparana sady ny fandaharantsika metsika tiany famitinana voalohany Andriamato Talentino Hilaire secrétaire général ny antoko zanaky Madagasikara avy eo ny filohan'ny antoko zay moa efa voalaza teo aby amin'ny ankapobeny zavatra azony resahiny fa ny avy aty amiko angamba magnetina antsika vahoaka malagasy na ny ampitan-dranomasina zany na eto Madagasikara ifandrimbony iaraka aminay anohagna io madame Faniry Soherneva ilatsika ho filohan'ny pirenena satria maro zavatra iova efa hitantsika ny zavatra nataony ka isora ho an-tsaina ny hoe vehivavy mbola tsy mety amin'ny fiarahamonina malagasy fa azo alaitsika tahaka ny tsy adala akory any amin'ny Croatie na ny any Allemagne zay ny safidy ho vehivavy voalohany zay ary hita fa nisy zavatra miova miatsara hatrany ka manengatsika rehetra hiaraka aminay zama zanaky Madagasikara anohagna zay madame Faniry Soherneva zay angamba ataontsika toko chiffre tsotsotra ny amarana teny farany tamin'ny 2013 zany nisy 9 millions mahery teo ny électeur dia ny atsasany zay 52% taux de participation nandanina ny fitondrana io ny antaninay zany apiko indray koa le chiffre hoe ny eto zany ohatrany hoe ny asasaky ny mponina eto Madagasikara dia vehivavy ny asasany lehilahy dia manaintana anareo zany mandehana mifidy fa mila miaro tenitsika tsy ry asany devoly akory ny fanaovana politika fa tena misy fiatraikany sao dia hoe ny 5 taona manaraka ary dia mbola hivoy fonitsika ny tolona hoe zao na izao na izao fa mahaiza misafidy tsy mbola nisy asandahalo na fahatrana vitany fety hoe vitany fety ho anao fety dia mivory ny olona rehetrarehetra dia samy miresaka hoe zao ny inona ny olana anareo oana ny naovana anareo tsy mbola nisy voavahan'izay fa ny fanaovana asa miatraiky amin'ny olona mametraka ny fivoarana sahaza zay ihany ny mampandroso miainga amin'ny zava-misy dia manainga ny vahoaka malagasy ifidy saotra to arakasitra anarak' izany Andriamato Rija Rakoto Zanakajy filohan'ny antoko zanaky Madagasikara ary Andriamato Talentino Hilaire secrétaire général ny antoko politika zanaky Madagasikara ny vahiny atao anatin'ny ty fandaharana manokana ity tamin'ity alina ity mankasitraka antsika rehetra ihany koa anarak' izany hatramin'ny farany veloma tompoko